Miarma Simrahina. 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 Loharano ni puiran, nampisia isianao, ni sikli, ni afi, tsimtaren, bana piena bavau. Vevavi miarna simrain, tiem tchafa vunna ni rousu, fakata kam ni fresakin, bana na firenina manjousu. Izany tonkalo izany no fehezam-boninkazo endrika arabana amin'ny karavona antsika andriambavilanitra natratra ny andro iraisam-pirenena ho an'ny zon'ny vehivavy. Natokana ho antsika ny andro ny valo mars, andro izay manan-danja lehibe ho antsika koa akory lahaly. Misaotra an'Andriamanitra lehibe isika noho ny fitahiny sy ny fitantanany manokana antsika, fa indrindra nanomezana antsika izao andro tsara sy masoandro mibalika izao. Mankasitraka anareo viavy jiaby avy amin'ny lavivalin'ny nosy, manotrona, mankalaza ary mandray anjara amin'izao fotoan-dehibe eto Toamasina izao. Ny fahatongavantsika maro tahaka izao dia fanehontsika ny fiaramientana sy ny firaisankina ho fanomezan-danja ny vehivavy. Ny adim-bolatrantsika dia ho an'ny fitovian-jòa sy fampanajana ny zòntsika vehivavy. Amin'ity andro miavaka ity dia sandratro avo ny voninahitry ny vehivavy. Ny vehivavy tsirairay avy dia samy miatrika sedra. Ny vehivavy dia matsilo saina, mikatsaka hatrany fivoarana ho fanatsarana ny fiainany sy ny tontolo misy azy. Ny vehivavy dia manana fitiavana izay lany paka ho ampongy na dia misy aza ireo ratra ninininy ho adinoiny. Ny vehivavy dia manana fo mangoraka sy mahatsapa ny ainany hafa. Ny vehivavy dia mahay misafidy iaina anatin'ny fifaliana manoloana ireo irifiry izay kobony ao anaty. Ny vehivavy dia manana maizy azy. Izany herim-po sy tanjatsaina izany no mampiavaka antsika amin'ireo lehilahy. Nosafidiana tamin'ity valo marsa ity ny lohahevitra manao hoe vehivavy miarina sy mirahina firenena mandroso. Iara-mahita ny ezaka ataon'ny vehivavy malagasy izay mivoatra sy miarina amin'ny sehatra samihafa eo anivon'ny fiarahamonina sy ny firenena. Isika vehivavy mikarakara tokantrano, tantsaha-pamokatra, mpampianatra, mpanao asa tanana, mpanasa lamba, ireo vehivavy miezaka mitady sy milofo isan'andro mba hamelomana ny ankonany, ireo fikambanam-behivavy. Ankehitriny efa maro ireo vehivavy mitana andraikitra ambony izay noevelona taloha fa andraikitra natokana ho an'ny lehilahy irery ihany. Eto Madagasikara izao dia efa maro ireo vehivavy mpitantana orinasa, mpanamory fiaramanidina, mpitandro filaminana, mpitsabo mpandidy, mpanao fanatanjahantena sy ny maro hafa. Manaprovo izany fa mihamivoatra ny fiarahamonina na dia mbola tsy tratra aza ny tanjona. Ny rotorotom-piainana dia manery ny tsirairay hikatsaka ny mahamety ny tokantranony. Laharam-pahamehana ny fampivoarana amin'ny vehivavy amin'ny fanatanterahana ireo tetikasa ahafahany miarina, ahafahany maleo tena, ahafahany mitondra anjara biriky amin'ny fampandrosoana ny firenena. Raha tiana ho tanteraka izany dia ilaina ny firaisantsika vehivavy ko andao isika hifanome tanana sy hifampisotona miakatra.
Resilata va isika vehivavy dia tena afaka mitondra fiovana ho amin'ny tsaratsara kokoa. Ahoana nefa no anatanterahana izany? Manentana antsika ray aman-dreny mba hanohana ny zanantsika vavy amita ny fianarana hatramin'ny farany mba hahafahany manatanteraka ny vonofony. Atsaharo, atsaharo ve ny fanesorana andaharana an-tsekoly ny zanantsika vavy? Aditintsika ray aman-dreny ny manabe ny zanantsika lahy, anaja sy anome lanja ny vehivavy. Andraikintsika ray aman-dreny ihany koa ny miany fahasalamany zanantsika satria sarobidy ny aina. Tomady sy salama ny zaza vita vaksiny koa mampirisika antsika hitondra ny zaza atao vaksiny mba hiarovana azy ireo amin'ny aretina maro. Aleo misoroka ny aretina amin'ny alalan'ny vaksiny toy izay mitsabo. Ary fantaro fa maimaim-poana ny fanaovam-baksiny manerana ireo toeram-pitsaboana sy hôpitalim-panjakana. Ho fitsinjovana ny fahasalaman'ny mponina dia nataony andiny fahatelo amby roapolo ny karavany medikaly sarobidiny aiko. Niainga tao Antananarivo izy ireo ny zoma voalohan'ny volana marsy. Nandalo tao Moramanga, Brikaville sy Fenerivest ary nipaka teto Tomasina. Manodidina ny iray hetsy ireo mponina nisitraka fitsaboana, fizaham-pahasalamana sy fandraisana tanana maimaim-poana. Eto dia tiako singanina manokana ireo vehivavy izay mpisehatra, ireo vehivavy izay nanolo tena na natanteraka ny karavany medikaly iny. Miisa 350 izy ireo. Tolorako fisaorana ihany koa ireo rehetra niaran'ny salahy sy ireo mpiara-miombon'antoka nandray anjara tamin'izany. Iray amin'ireo tena imasoako sy miraikitra atompoko ny ady amin'ny herisetra, ny fanolanana sy ny abebiana atao amin'ny zaza sy ny ankizy izay mahazo vahana mitrangam-piarahamonina ankehitriny. Matetika dia ireo anatin'ny fianakaviana ihany, toy ny ray kely, ny ray tapo amin'ny ray aman-dreny, ny ray be, ny ray miteraka mihitsy aza no mahavanin-doza. Misy ireo zaza vao mamambolana potika tanteraka. Misy ireo izay namony ainy tsy fidiny noho ny filandratsy voafehy. Mampiorokoditra izany, mampifarahontsana. Ahoana no misy olona mahavita zava-doza toy ireny abibiny ireny? Misy vokadratsy maro ateraka izany abibiana izany. Potika ny vatan'ireo zaza sy ankizy. Mitondra vohoka tsy fidiny ireo zaza tsy ampitoana. Mitondra takaitra ara-tsaina izay manohitohaina ny fahafahany manohy ny fianarana. Potika tanteraka ny hoaviny sy ny fiainan'izy ireo. Mijoro aho, mitondra ny feon'ireo zaza tsy manan-tsiny, ireo zaza tsy mahafaka miteny na mandaha, ireo ankizy sy tanora voatery mangina no mitahotra noho ny fandrahonana. Melohako ny herisetra, melohako ny fanolanana, melohako ny abibiana. Satria ny fanolanana dia fanohitsohitsena ny maha olona. Ny fanolanana dia fanitsakitsahana ny zon'ny olombelona. Ny fanolanana dia famotehana ny hoavin'ireo zaza sy ankizy tsy manan-tsiny. Koa manentana antsika rehetra aho, iray feo ka hiaraka iteny mafy dia mafy hoe melohako ny herisetra. Melohako ny fanolanana. Melohako ny abibiana. Toby mafy be. Misaotra anareo. Vonona hatrany aho ny anohy ny ady ho amin'ny famongorana amin'ny fanolanana sy ny abibiana atao amin'ny zaza sy ny ankizy. Ary ho raisiko an-tanana amin'ny fitsaboana ireo zaza sy ankizy hiaran'ny fanolanana. Anio dia manao antso avy ho antsika harehany rehetra, hijoro, hiaro zanantsika, amin'ny mareny ahy, amin'ny mareny antsika noho ireo ratra vokatry ny herisetra atao amin'ny zaza tsy manan-tsiny. Tsy misy afaka anarina sy anaisotra
irotaketra natao azy ireo. Ary manao antso avo ho antsika rehetra anatevin-darana ny adiombonana. Miantso ny ray aman-dreny, ny fiarahamonina, ny mpanabe, ny mpiantsehatra ara-tsosialy, ny fiarahamonim-pirenena, ny mpitandro filaminana, ny mpitsara, ny mpiaro ny zon'ny olombelona, ny fanjakana, hifanometanana hiaro ny zanantsika hiady amin'ny herisetra sy ny fanolanana. Mangataka ireo manam-pahefana tsy anisy indra fo satria tsy misy manamarina ny abibiana izay atao amin'ireo zaza. Ara-piatra ny lalàna velona sy anome sazy enjana ireo meloka sy mpanao abibiana rehetra. Eto mpamaranana dia mankasitraka feno ireo mpandray anjara sy fikambanam-behivavy manerana ny nosy tamin'izao lanonam-pankalazana teto Toamasina izao ny tenako. Tsinganiko manokana ny ministera mponina sy ny firaisankina tamin'ny fanatontosana sy fikarakarana izao fankalazana ny valo marsa teto Toamasina izao. Isaoraka ihany koa ny ministeran'ny filaminam-bahoaka, ny ministeran'ny fahasalaman-bahoaka, ny ministeran'ny fampianarana teknika sy ny fampiofanana arakasa, ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovainjafy ary ireo tompon'andraikitra rehetra eto amin'ny faritra Atsinanana sy ny tanànan'i Toamasina. Misoratra eto amin'ny tantaran'ny tanànan'i Toamasina ity fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny zo vehivavy ity izay natao teto amin'ny Miami. Miami izay fantatrintsika midika hoe mirahina ary mifankatia. Resy lahatra aho fa rehefa miarina sy mirahina ny vehivavy dia afaka mandroso tsara Madagasikara. Koa ankafaliana nomezako fotoana amintsika indray any Mahajanga ho amin'ny taona ho avy ankalazana ny valo marsa.